Androany, no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroan'ny voamaira nasionaly nosy malagasy izay nototosaina teny amin'ny motel anosy. Nambaran'ny ramatoa Arlette Ramarchand tamin'izany fa molavola lalàna vaovao ny voamaira amin'io ary atolotra ny parlementa malagasy tady vaovao. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany teny amin'ny motel anosy ny fijoroan'ny voamaira nasionaly nosy malagasy hitambarana ray aman-dreny. Manampahaizana mpikaroka ary mpianatra miampy ny fikambanana maro mitolona ho amin'ny famerenana amin'ny Madagasikara ny fiandrianana amin'ny fitantanana nosy malagasy. Raha ny nambaran'ny ramatoa Arlette Ramarchand fa molavola lalàna ny voamaira vaovao io ary atolotra ny parlementa malagasy. Normalement aloha tokony misy hoe commission anakiray zany toy ny le natao tany amin'ny tamin'ny taty fa nisy an'le iny moa tisy covid de nijanona le izy ka io commission io dia atao hoe anaovana négociation araka ny voalazan'le résolution hoe voasina négociation zay matsy ny lalàna rehefa misy différent fifanarana amin'ny amin'ny firenena anakiroa de mandalo amin'ny négociation na fifankorarana araka ny charte nationale de différent. Kanefa ny tena tsy napety azy de le sain'le frantsay tsy niandry akory izy fa tonga de hoe ici c'est la France. Tsy ao anatin'ny sain mihitsy zany modimody mandrebireby fotsiny izy zafady fa de tsy maintsy maka décision any zay. Mandrebireby fotsiny izy hoe andao tsika ifampifanaraka andao zao sy etcetera. Mitsapatsapatsika malagasy izy hoe atraizany ny alalan'le rano. Hoe le malagasy hoe tena iroso marina sady iroso hitantsika fa hoe tsy manao ininona dia miazo no tonga tonga voalohany zany hoe le zavatra tena ilaina dia le volonté politika zany hoe mitsangana mijorotsika hoe tsy manaiky izay président moa efa nyteny fa hoe tsy hamelanay io fa tsy maintsy atao ny restitution dia iny zany ny raisinay amin'izao fotoana izao supposé zany a hypothèse zany a fa hoe président zany a manana volonté politika iverenany ndreo tany reo ho antsika zay zany le izy dia zay mahatonga anay hoe miady mafy amin'le izy amin'izao fotoana izao ka rehefa tena nandinika izay hoe tsy hoisy zany le fifanarana fa dia alohanay ary tonga dia miroso. Everina fa any amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo no anoloran'ny voamaira nasionaly nosy malagasy ny lalàna no volavolain'izy ireo ary entina dinihan'ny parlementa. Ramatoa Arlette Ramarchand izay efa mpitsara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia nanamafy fa any Madagasikara ny nosy eparsa izay mitahiry harena tsy hita pesipesinina ary ilaina hoy izy ny fiombonana sy fahasahian'ny malagasy mamerina ny fiandrianana amin'izany ho tombontsoan'ny taranaka mifandimby.